Antsika eto Toamasina sy ny manodidina. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Ianao variana manaratsy io. Olona maro ngeny efa manomboka tahian'Andriamanitra, manangana trano, mahazo zavatra maro. Ianao variana manaratsy io. Mpino maro nefa tahian'Andriamanitra, sitrana amin'ny aretina, mandray fahasoavana. Tonga ny fotoana lehibe sy goavana hanatanterahana grande délivrance, hitondrana amam-bavaka an'ireo mpino, mpivavaka efa resy, kivy, mpivavaka mitady hiverin-dalana ary reraka amin'ny fanompoana an'Andriamanitra. Tonga ny fotoana hananganan'Andriamanitra indray ny fiainanao, hananganana ny finoanao, handresena ny hakiviana. Tadidio ary ny fotoana lehibe sy goavana manomboka ny sabotsy 14 janvier, 21, 28 janvier ho avy izao, samy amin'ny 9 ora maraina tsy diso, eto amin'ny trano fivavahana vao niloko Paradise teo aloha, ampitan'ny Bazary May Ankirihiry. Hitondra ny vavaka sy ny tenin'Andriamanitra amin'izany ny Pasteur Heritiana Randriarimalala avy any Antananarivo. Ho hitanao ny herin'Andriamanitra, ho hitanao ireo fahasoavana tsy mbola noraisinao hatramin'izay. Tsy ho hamelantsika raha tsy resy ny herin'ny fahavalo, ny famosaviana, ny ozona, ka hiova ny fiainanao. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andrao, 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 fa tsara Jehovah. Amin'ny fo ravoravo sy amin'ny fo feno fifaliana no iarabako antsika mianakavy indray eto tampon-tanànan'i Toamasina sy ny manodidina rehetrarehetra. Faly ny foko, faly ny fanahiko satria afaka hampita amintsika indray ny sitrapon'Andriamanitra. Nahafinaritra ny fotoana nandritry ny zay ny roa sabotsy teto Toamasina zay. Le mahafinaritra tiako resahana eto tsy hoe manao fety tsika dia nahafinaritra na mifalifaly fotsiny na sambatsambatra na hoe nihorakoraka dia hoe nahafinaritra dia hoe nafana be ny ambiance. Tsy resaka zay fa ny antony itenenako amin'le hoe nahafinaritra dia ny fahitana ireo olona marobe zay afaka tamin'ny aretina. Olana atao hoe maro ireo olona niaina tao anatina problème sarotra nefa ny tao anatin'izay tapa-bolana izay sady dia nahatsapana fanafahana goavana, fitahiana goavana ary fanambinana amin'ny lafiny rehetrarehetra teo amin'ny fiainan'ny olona. Mbola ho hitantsika eto ireny fijoroana vavolombelona maro isan-karazany ireny. izay natsapan'ny olona fanafahana, nandraisan'ny olona izay herin'Andriamanitra izay. Ny antsika moa ny fanamby no napetraka hoe aza miverina tsony raha tsy mahatsapa ninoninona, fa dia tsapa hoe maro ny olona no nandray zavatra ary nandray fahasoavana tao anatin'ireny rehetrarehetra ireny. Ny sabotsy ho avy izao 28 janvier, dia mba hiresaka manokana isika mahakasika ny hery atao hoe ozona ao anatin'ny tanana na fitahiana ao anatin'ny tanana. Ny Baiboly iray manontolo dia miresaka momba ny tanana sy ny zava-miafina ao anatin'ny tanana. Raha vao miresaka ohatra any amin'ny Deoteronomia any an, dia miresaka momba ny asan'ny tanana, momba ny zavatra ataon'ny tanana. Ho tahiana ny asan'ny tananao, ho tahiana ny asan'ny tananao. Jesosy rehefa niresaka, izay mbola ho velabelariko tsirairay avy ireny ao aoriana kely ao an, dia niresaka manao hoe izao famantarana izao no hanaraka izay mino, hametra-tanana amin'ny marary izy dia ho sitrana ireny. Andriamanitra rehefa hanomboka hitaha olona iray dia ato amin'ny tanany ato no asian'Andriamanitra fanambinana. Asian'Andriamanitra fanambinana. Raha ato amin'ny Deoteronomia 28 izy izao andininy fahavalo dia izao ny teniny, Andidy ny fitahiany ho aminao Jehovah amin'ny fitoeram-barinao sy izay rehetra ataon'ny tananao, ataon'ny tananao, ka hitahanao izy any amin'ny tany izay omen'i Jehovah Andriamanitrao anao. Handidy ny fitahiany rehetra aminao Jehovah sy ny fitoeram-barinao ary izay rehetra ataon'ny tananao. Asa ianao raha mahatsikaritra fa misy olona, izany moa izany ny remarquen'ny olona matetika hoe. Misy olona mandatsaka sotro foana rehefa ianao no latsaka sotro eo am-pihinanam-bary ianao latsaka ny sotro dia misy misy dikany izay filazalazan'ny olona izany. Misy fitenin'ny olona aza indraindray hoe rehefa mangidididy tanana dia handray vola zay. Izany hoe na itsika ara mahalala ihany fa io tanana io dia misy fotoana mifamatotra amina tontolona fanahy. Ary zavatra tsikaritro dia misy karazana olona, misy karazana olona zay zavatra raisin'ny tanany rehetra potika daholo. Za mahita rahalahy anankiray zay any Antananarivo any. Zay zavatra raisin'ny tanany potika daholo. Manana tomobile izy. Misy fotoana ny vadiny mividy tomobile, le ramatoa mividy tomobile, de voaraisin'le rangahy io tomobile io. Mahita zavatra kitihana foana izy na tomobile velona tsara mandeha tsara io de mahita zavatra kitihana izy. De inona zavatra mitranga? Tsy hamelana io raha tsy potika hatramin'ny farany ary tsy mandeha ny hafarana io. Zany zany zavatra tsikaritro zany any Antananarivo any mahita olona. Misy io karazana olona isaky izay zavatra raisiny tsy maintsy vaky. Mandray vera izy de vaky, mandray vilia de vaky, mandray zatra de vaky, izay zavatra raisin'ny tanany de vaky. Asan'ny tanana mitondra ozona. Misy karazana olona sôfera ny asany fa zay tômôbila raisiny tsy maintsy mivadika, tsy maintsy manao accident zay tômôbila raisiny, tsy hoe tsy mahay misôfera izy, mahay misôfera izy, manana expérience izy fa misy ozona ao anatin'ny tanana de tsy maintsy manao accident, tsy maintsy midona, tsy maintsy manapotika tômôbilin'olona, de sasatry ny mitondra asa, misolo asa. Sasatry misolo asa. Efa nahita olona ohatr'izany indray andro ny nanantona ahy, rahalahy anankiray izay indray andro nanantona ahy. Fa tena ze izy tena hoe mahay misôfera fa tafiditra le ozona ao anatin'ny tanana de izay zavatra rehetrarehetra atao de bloqué. Ka tena misy karazan'olona ohatr'izany mihitsy an. Ary rehefa voaozona ny olona iray ka mihatra ao aminy ozona. Dia mandrakariva ao anatin'ny tanany ao io ozona io zany. Ao anatin'ny tanany ao no misy an'izay karazana fanahy izay. Izay mahatonga azy tsy ambinim-bola. Mahatonga azy ohatran'ny hoe eh, tsy mety tahian'Andriamanitra izany mihitsy e. Izany no mahatonga an'ireny hoe vola mafana. Rehefa amisavy anao ny olona, amisavy anao ara-bola na amisavy anao amin'ny asanao, Dia tsy any amin'ny vavanao no ampidiriny ny famosaviana rehefa misavy anao amin'ny asanao izy. Tsy any amin'ny masonao no mitsofoka ny famosaviana. Tsy any amin'ny tongotrao rehefa napotika ny fidiram-bolanao izy fa ato amin'ny tananao ato. Ato amin'ny tananao ato. Ary izany ny expérience mba hitako a, rehefa manao délivrance an'ireny olona hoe misy ozona ny tanany na blocage ny tanany. na limitation ireny ny tanany de mitovy daholo io mangoritsiny io tanany io na le volovolo na le ina moa ty filazantsika azy aty Tamatave ireny ohatr'izay volovoly ah, marimaritra ohatrohatr'izany io tanany io mavesabesatra de mikrampy io rehefa délivrena mikrampy io ao zany ny devoly ao ny fanahy ratsy raha vao olona misy blocage mihitsy io na misy sakana ara-bola io na limitation zany no mahatonga ny olona sasany hitanareo a hoe euh, tsy mbo mandray vola mihoatra ny 1 million zany, tsy mbo mandray vola mihoatra ny 5 millions zany, tsy midépasse mihitsy io, misy limitation zay zany hoe reto ihany de hatreo foana de miverina zéro, de atreto ihany de mba tafary mahazoazo 40 millions kely de miverina ary ambany ary indray, de miarina mafy be indray, de miezaka indray miarina miarina, de manangona manangona, de misy fotoana le zavatra atao mety, mahatsapitsika tena mety le zavatra atao, fa vao tonga eo am'le chiffre io, misy chiffre tsatsanao zay eo, de miverina miraraka ary ambany ary indray aloha, miraraka kely indray, de indray aloha de miarina kely, ahoana indray ny anarenana atao amin'ny tanantsika amin'ireny fotoana ireny no misy asana devoly, misy ozona, de zany no mahatonga ireny sakana, limitation, blocage, fampotehana amin'ny lafiny ara-bola ireny, de mahatonga ny ary io ry havana raha miresaka anao amin'izany aza averinao ko vazivazy a. Indraindray manko tsika maheno an'izany de hozy tsika hoe fa tena zany io za midélivre olona, satria olona efa manjato no averiko foana amin'arivony aman'aliny ny efa nandalo mba teo anoloantsika ny resaky noraisina nametraha-tanana ny délivreny. De raha miresaka aminao an'izany aho tsy resaka honohono, tsy le resaka kisangisangy, tsy resaka azo vazivaziny zany resaka resako anao zany. Indraindray manko ianao maheno an'izany de le mahita an'le olona mikivalavala sy mikivazivazy sy maniratsira fivavahana reny de fa zany zavatra resahako aminao zany tena zavatra mitombina. Misy tontolona fanahy ao anatin'ny tanan'olo ao ry possible afaka hi-bloquer, afaka hanapotika anao. Ary tsy possible ho tahian'Andriamanitra ary tsy possible handray fitahiana zany ianao raha tsy délivré miala zany fanahy ratsy ao anatin'ny tananao zany. Tsy possible hitsangana ny fiainanao, tsy possible ho tahiana ara-bola zany ianao, tsy possible mety zany ny fiainanao raha tsy miala ireo famosaviana sy asana devoly sy blocage ireo. Zany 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 mila zavatra takatsika tsara zany eo aminatina tontolona fanahy. Fa efa nivavaka olona maro fa tsapako zany fa efa hitako ihany koa ny olona izay no delivrena ka afaka ireo fanahy ireo fa miova ny fiainana. Miova ny fiainana. Miova ny zavatra misy iainana. Raha miresaka anareo an'izany aho dia ny porofon'izany ireny vahoaka be da be hitantsika sy rehantsika. Misy karazana olona manko ohatra hoe mpitaiza olo ireny, mpanompo sampy, riktiktak do ohatr'izany, miresaka aminao eny izy dia miresaka fa ho any fa ho any fotsiny eo izy fa tsy hitanao aiza ny porofo, iza ny olona tena nitahian'Andriamanitra, tena niova ve ny fiainan'ny olona, tsy hitanao zany fa dia mba mampiresaresaka eo fotsiny izy. Fa ny zavatra resahako anao dia iainan'olona maro ary vahoaka ary tsindriko amin'arivony aman'aliny efa hitany efa nafahan'ny Tompo fa tena miova tompoko. Aorianan'ireny délivrance sy asana devoly miala ao anatin'ny asan'ny tanana ireny, miova ny fiainan'ny olona io. Ndao aloha hanaraka an'ireto fijoroana vavolombelona ireto tsika, mialoha ny hanohizana ny resaka. Ho antsika eto Toamasina sy ny manodidina, vahao ny oloko, vahao ny oloko. Ianao variana manaratsy io. Olona maro nge ny efa manomboka tahian'Andriamanitra. Manangana trano, mahazo zavatra maro. Ianao variana manaratsy io. Mpino maro no efa tahian'Andriamanitra, sitrana amin'ny aretiny, mandray fahasoavana. Tonga ny fotoana lehibe sy goavana hanatanterahana grande délivrance, hitondrana amam-bavaka an'ireo mpino, mpivavaka efa resy, kivy, mpivavaka mitady hiverin-dalana ary reraka amin'ny fanompoana an'Andriamanitra. Tonga ny fotoana hananganan'Andriamanitra indray ny fiainanao. Hananganana ny finoanao, handresena ny hakiviana. Tadidio ary ny fotoana lehibe sy goavana manomboka ny sabotsy 14 janvier, 21, 28 janvier ho avy izao, samy amin'ny 9 ora maraina tsy diso, eto amin'ny trano fivavahana Vaoniriko Paradise teo aloha, ampitan'ny Bazary May Ankirihiry. Hitondra ny vavaka sy ny tenin'Andriamanitra amin'izany ny Pasteur Heritiana Randriarimalala avy any Antananarivo. Ho hitanao ny herin'Andriamanitra, ho hitanao ireo fahasoavana tsy mbola noraisinao hatramin'izay. Tsy ho hamelantsika raha tsy resy ny herin'ny fahavalo, ny famosaviana, ny ozona, ka hiova ny fiainanao. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andrao, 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 fa tsara Jehovah. Ny rahavavy Sonia ny anarako dia ny nataon'ny Tompo tamiko fitsanganana amin'ny fiainana zany tamin'ny 2010. Fitsanganana amin'ny fiainana. Za zany nanana trosa tamin'ny banky efa tany amin'ny 2012 ilay izy dia tamin'izany fotoana tratran'ny chômage technique dia tsy maintsy nijanona niasa. Dia rehefa nijanona niasa dia tsy narahiko tsisy andoavana an'ilay izy aho dia tsy narahiko intsony dia tany tany dia efa tsy haiko dimy taona taty aoriana kay nipoitra avy any ny mpiasa amin'ny banky kay ilay izy izany nitombo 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 nitao foana. Nitombo ilay trosa. Nitombo ilay Fa tsy hoe nilentika ianao dia nanjavona ny trosa fa nitombo ny trosa. Ah vao maika nitombo ilay trosa. Dia dia za moa izany tamin'izany mandositra foana mandositra foana satria tsisy andoavana an'ilay izy. Dia dia tamin'ny faraparany. Ahoana ny fomba nitsoahanao? Hein? Ka tamin'izany fotoana. Nilentika tena hoe nisitrika fotsiny. Ka tamin'izany fotoana izany vao nifindra nipetraka taty Antananarivo fa tany Majunga taloha dia tsy manana adresse fixe fa mbola nipetraka tamin'ny havana dia tsy manana adresse-ko izany zareo fa izay adresse tamin'izany no nanantonana zareo dia havako ilay izy dia dia havako no miteny hoe ah misy banky nandalo teto ohatrohatran'izao ohatran'izao dia eny hoa eny hoa fa za tsy hita mihitsy fa any foana milena dia kay ilay izy mitombo ny taux ny intérêt mitombo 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 foana dia farafaran'ny taonany. Ny fomba nanafahan'ny Tompo anao satria fantatro fa afaka ianao zao. Dia zao amin'izay ilay fomba nanafahany, dia taoriana taty amin'izay zany, nisy fotoana koa za niasa, dia dia rava koa ny asako, tamin'izay zany rava ny asako, be dia be rava teo amin'ny fiainako, dia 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 nanomboka tamin'ny début 2018 zany za tena hoe nivavaka, tena nivavaka nanolo-tena tsara. 2018 ianao vao tena. Début 2018 tena nivavaka hoe tena niditra lalina amin'izay zany. Fa teo aloha anao fa mpino ihany fa mbola tsy niditra lalina. Dia 2018 ianao vao tena nifoha tsara. Tena nifoha tsara 2018, dia za tamin'izany anefa tsy niasa, afaka asa za, nipotika ny fiainako. Dia tena nivavaka, dia 31 décembre tato ilay hoe taonan'ny fananganana, dia noraisiko hay ilay izy. Dia tamin'izany fotoana zany tonga foana amin'izay ilay mpitaky trosa, dia za hoa dia za nanomboka tsy nandositra intsony zany, fa nitsotra ny marina hoe za hoa tsisy vola andoavana, fa rehefa misy hoa manantona anareo. Dia teny foana, teny foana, nandeha ny fotoana, nandeha ny fotoana, dia nisy efa taoriana taty amin'izay nanantona ahy ilay ilay mpiasan'ny banky zany, tonga tao aminay hoe amin'ilay fitakiana vola zany. Efa mazava tsara ny adiresinao amin'io. Ein, satria za efa nanantona anazy mihitsy zany, za mihitsy no nanaiky nanantona, dia nanaiky niresaka, efa tsy nandositra intsony zany. Dia efa Ianao efa mivavaka dia. Efa mivavaka hoe dia dia ampianarina ato hoe tsy ilaina mandositra. Dia tsy nandositra izany satria hoe ho afahan'i Jesosy amin'ny trosa. Dia dia nisy fotoana andro iray izay amin'izay tonga tamiko tao izy. Dia efa ela be izany fantako ilay montant, dia tonga tamiko tao izy andro maraina hoe aa handoa an'ilay izy hozy amin'ilay trosanao hozy izy fa ity hozy izy ny montant sisa tavela tokony haloanao. Dia gaga be za fa lasa antsasany, antsasany zany nisy nandoa tsy haiko. Antsasak'ilay vola. Antsasak'ilay vola. Ilay tokony ho aloanao. Zay sisa no tao anatin'ilay. Zay sisa no noteneniny fa ilay antsasany zany lasa nanjavona hoe tsy haiko hoe ahoana ny fomba. Maninona raha mba asiana tehaka izany aloha? Hum, tsy hay hazavaina izany fa dia nanjavona fotsiny. Tena gaga za hoe an! Ahoana dia ity ozy izy montant sisa tavela alohanao dia dia misaotra an'i Jesosy moa izany fa fahagagana tena tena tsy haiko e, tsy haiko. Tsy hay hazavaina manko izay ilay tena tsy hay hazavaina. Dia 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 tanatin'izany koa ilay fananganana fiainana, za taloha niasa tamina entreprise ireny foana, dia nangataka amin'i Jesosy hoe mba hiverina amin'ilay asako izany, hoe avereno amin'ilay asako taloha aho Jesosy, avereno amin'ilay asako taloha, kay la mihoatra lavitra an'izany nataon'i Jesosy fa za mihitsy no nanangana Asa, nanangana société ohatran'ilay asako. Manana orinasa izany ianao izao? Izany? Za mihitsy izany. Tovovavy kely manana orinasa. Lazao ny ao akaikinao, tovovavy kely mahatsangana orinasa. Aleloia! Tsy ho zakan'ny devoly ity vavaka ataoko eto androany ity. Tsy ho zakan'i Satana ity vavaka ataoko anao eto ity. Manomboka any amin'ny farany aoriana any, hisy vehivavy ao. Hiala ao anatin'ny herin'ny demony izy. Hisy lehilahy ao, hiala ao anatin'ny herin'i Losifera. Hisy vehivavy ao, hiala ao anatin'ny herin'ny famosaviana. Toriteny iny Pasitera dia izay tian'ny mpaminaniana rehetra tenenin'ny Pasitera eo dia raisiko am-pinoana daholo iny. Manàna finoana hahazo trano dia noraisiko am-pinoana ilay izy dia nahazo trano aho amin'izao fotoana izao aho. Efa efa 3 taona mahery eo izao nahavitan'ilay trano aho. Tena voninahitra ho an'i Jesosy fa tao anatin'ny 6 mois no nanaovana an'ilay trano, vita hatramin'ny finition rehetra rehetra. Amin'izao zay tsy manofa intsony fa lasa mampanofa indray. Dia ny tahin'Andriamanitra dia feno hipokipoka ny tsena, dia nanao trano. Dia ity trano ity izany tena jereko fahavelona, rehefa tena mitahy io Andriamanitra io dia tena hoe mitahy, maneho ny heriny Izy. Trano izao tao anatin'ny enim-bolana, trano lehibe efitra efatra, dimy, misy lalantsara, quatre étages, misy terrasse kely any ambony, quatre étages ilay izy, vita tsara carreaux tsara, varavarana vy, misy gamme fosse septique, dia vita ilay izy, dia izay no tena jereko fahavelona hoe rehefa tena mitahy Andriamanitra io dia tena mitahy mihitsy. Ny herin'ny devoly sy ny aretina nampahory anao io. Reo ozona vokatry ny tsy rariny nataonao. Reo ozona vokatry ny tsy rariny nataon'ny ray aman-dreninao, vokatry ny fahotanao. Re ozona vokatry ny hadalana vitanao, hisy hery tsy ho takatry ny saina hidina ao anatinao amin'ity vavaka izay ataoko eto ity. Tsy ho zakan'ny devoly ity vavaka ataoko eto androany ity. Ny ara-bola tena mandeha tsara. Nahazo tany izay dia mba nanao trano. Taoriana izay fanasitranana izay. Taorian'izay fanasitranana izay. Ahoana tsara izy teo? Sady nahazo tany no vita soamatsara le trano zao. Zay koa manao fiaraha-miasa ny Tompo koa. Ny ara-bola zany efa mba misy. Dia araka le vavaka atao ireny samborina aty ireny dia tena tonga dia ohatran'ny nandeha ho azy zany nefa le vola raha kely fa ohatran'ny hoe mandeha ho azy fotsiny le izy e. Ho antsika eto Toamasina sy ny manodidina, vahao ny oloko, vahao ny oloko. Ianao variana manaratsy io. Olona maro nge iny efa manomboka tahian'Andriamanitra, manangana trano, mahazo zavatra maro. Ianao variana manaratsy io, mpino maro no efa tahian'Andriamanitra, sitrana amin'ny aretina, mandray fahasoavana. Tonga ny fotoana lehibe sy goavana hanatanterahana grande délivrance, hitondrana amam-bavaka an'ireo mpino, mpivavaka efa resy, kivy, mpivavaka mitady hiverin-dalana ary reraka amin'ny fanompoana an'Andriamanitra. Tonga ny fotoana hananganan'Andriamanitra indray ny fiainanao, hananganana ny finoanao, handresena ny hakiviana. Tadidio ary ny fotoana lehibe sy goavana manomboka ny sabotsy 14 janvier 21 28 Janvier ho avy izao, samy amin'ny 9 ora maraina tsy diso, eto amin'ny trano fivavahana vao ny oloko Paradise teo aloha, ampitan'ny Bazary May Ankirihiry. Hitondra ny vavaka sy ny tenin'Andriamanitra amin'izany ny Pasteur Heritiana Randriarimalala avy any Antananarivo. Ho hitanao ny herin'Andriamanitra, ho hitanao ireo fahasoavana tsy mbola noraisinao hatramin'izay. Tsy ho hamelantsika raha tsy resy ny herin'ny fahavalo, ny famosaviana, ny ozona ka hiova ny fiainanao. Vahao ny oloko. Vahao. Andramo, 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 fa tsara Jehovah. Isaorantsika ny Tompo izay fijoroana vavolombelona mahafinaritra teo izay. Araka ny nambarako amin'ny sabotsy ho avy izao dia mba hiresaka misimisy kelikely, misy resaka kelikely aloha zany tsika, misimisy kokoa momba ny délivrance, momba ny asan'ny tanana, momba ny ara-bola. Satria io no anisan'ny zavatra tena tsapako tena hoe manidy ny fiainan'ny olona amin'izao vanim-potoana izao. Ary misy zavatra be dia be tsy ampoizina re nge re olona. Misy karazana fiainana hoe lalovinao zany ny milliard, ohatran'ny mahita chiffre milliard zany ianao fa mandalo eo aminao reo dia avy eo ohatran'ny tsy hitany hoe mankaiza. Misy antsika mahatsapa an'izany, lalovana milliard herintaona. Lalovana miliara ao anatin'ny 2 taona. Herintaona sy tapany ao no lalovana miliara. Vidiana daholo izay zavatra mahasoa rehetrarehetra sy mahafinaritra anao rehetrarehetra. Fa tampotampoka eo anao ravan'ny devoly e. Nahita vehivavy anankiray izay aho, mpivady moa izany izy ireo fa le vehivavy no tena hoe tompon'ny ketrika moa izany raha filaza azy. Fa izy mpivady. Nahazo vola efa hatrany amin'ny 63 milliards ireo, 63 milliards amina tsenam-barotra, tsenan'ny marché public ireny, mahazo tena hatrany na 63 milliards. Fa potika izany. Misy fotoana izany ohatran'ny hoe tonga mitobaka eo aminao fa tampotampoka eo, namidy ny trano, namidy ny fananana, namidy quatre quatre, namidy tany izay mba novidiana tao anatin'ilay 63 milliards, tapitra namidy. Nanantona anazy zany anabavy zany indray andro fa lazaiko anareo, tsisy afa-tsy ireto 12 500 ireto sisa pasitera hozy izy eo am-pelatanako. Tsisy afa-tsy ireto 12 500 ireto sisa, nefa nanana hatrany amin'ny 63 milliards. Devoly rehefa napotika anao zay tena potehany mihitsy ianao. Ary io de mahavariana, iny mahavariana amin'ilay izy de tena zao. Raha vao manomboka tafiditra zay io ozona io, tafiditra io amin'ny tananao, de zay vola raisin'ny tananao tonga de manjavona, zay vola raisin'ny tananao manjavona. Fa tsy mampino e, mba diniho ange zao calcul omeko anao zao e. Diniho ange ty zavatra resahako anao ty e. Misy olona na dia omenao 20 millions fotsiny ary izy, 20 millions fotsiny. De tonga de mitsangana ny fiainany, nahazo an'iny vola 20 millions avy any amin'ny banky nindraminy iny izy. Na nisy nanome ty ny fond andany angao. Tonga de vetivety izy lasa niakatra 100 millions. Vetivety tonga de nahazo sprinter telo. Vetivety io tonga de mahatsangana trano. Niainga tamina 20 millions. Ary misy aza ange ny olona tsy miainga 20 millions akory, 1 million. 1 million ny an'ny sasany niaingana, 750 000 ny an'ny sasany niaingana. Fa tampotampoka eo miakatsakatra be ny fiainany de tena mihazakazaka be. Fa jerenareo ty resako ty fa misy olona nivarotra trano, nivarotra trano de nahazo avance 500 millions, nahazo avance 500 millions tany am'le olona mividy aloha, tonga de 500 millions. Fa anatin'ny ray volana sy tapany tsy hita io 500 millions, tsy hitany hoe ahoana, fa niodina de niodina de niodina de lany, de tsy hita hoe inona no mitsangana, lany. Rehefa mihosiozona zay eo amin'ny tanana ao de tsisy nininona miangana. Misy aza ny sasany maray 1 milliard 500 millions androany, mandray 2 milliards, fa tampotampoka eo ivola io tonga de efa tsy hita, tsisy nininona hoe mitsangana eo inona, fa de hoe navidy Land Rover kely akiray, Land Rover na 300 millions, navidy tomobile kely 300 millions, de tsy hita le 2 milliards io natao inona. De ohatra ny revirevy kely fotsiny hoe tonga ny vola, de nyrevirevy kely niaraka ny namana, de nandeha nanao vacances kely indray mandeha fotsiny tany Mazenga, de iny de tsy hitany 2 milliards, tsy hita hoe natao inona. Misy ozona ao amin'ny tananao de tsy avela ny devoly atsangan-javatra sy avita zavatra zany ianao. De na mivarotra anitsy ary ianao, de mivaro-pananana etsy, de mivaro-pananana etsy, tapitra midinao dolidoly ny fananana. Fa jerenao ny fa raha vao misy ozona ao, tsy mahatsangana nininona ianao. Zany resahako anao zany réel zany, tsy sangisangy zany, tsy vazivazy zany, iainan'ny olona zany. Zany ny mahatonga an'ireny le olona hoe be activité, manana activité anao tsy amin'ny port makatsy anao, misy any manana magasin anao tsy etsy koa, misy gargotinao etsy, misy any. Raha ny activité anao ataonao eto Tamatavy tsy latsaky ny anaky fito. Jerena nefa ny vola isam-bolana, fa aiza ary ty vola ty? Ohatra ny ananan'olona trosa zany any ianao, misy trosan'olona zany foana réglenao, de miregle trosan'olona, de ohatrany tsisy miangana, nefa mampidi-bola daholo reo, etsy mampidi-bola, etsy mampidi-bola, de ohatrany rehefa misy ozona ny tananao, tompoko, tsy mahatsangana zany ianao, tsy mahatsangana. Ary zany ny antony tony vavaka délivrance tony, fa tsy hoe akory hoe tsy hoe zavatra fampiresahana tony, fa tena manafaka ny Tompo. Amin'ny sabotsy ho avy izao, 28 janvier, no herinandro fahatelo zay ivavahako. Fa araky nampitaiko foana ary tsindriko ombenombeny, tsy nivavaka fametrahantany nataon'ny pastera akory ny tena hoe zava-dehibe tanteraka hoe hanova ny fiainanao, fa ao ny fampianarana Baiboly, ny tenin'Andriamanitra zay horenesinao, inona ny tokony atao ialana am'izany ozony zany, inona ny toetsaina tokony ananana, inona ny délivrance tokony atao, vavaka tokony ho ataonao anapotehana an'ireo herin'ny maizina sy ozon'ireo. Sabotsy ho avy zao amy 9 ora maraina, mbola ny tenako ihany nitondra ny vavaka, hitondra ny toroteny izay zara roa. Ny tapany voalohany eto a Mangarano aho no mitoriteny ny voalohany, de atia Ankirihiry ny tapany faharoa amin'ny sabotsy io ihany. Zany hoe misy écran ihany moa zany mifandray amin'ireo toerana anakoroa ireo zany. Dia ino moa tiako tenena teo? Amin'ny 9 ora maraina ny fotoana, eto amin'ny trano fivana vaony oloko Mangarano 2, ambadiky Damaskosy. Raha mandeha tuktuk ianao na bajaj, de efa manontany olona hoe aiza zany Mangarano 2 vaony oloko na Damaskosy zany, de mora hita kely izy. De ao a ny raiky ny indray, de eto amin'ny trano fivana vaony oloko Ankirihiry Paradisa, eto amin'ny mampita ny bazary may Ankirihiry teo aloha, eto amin'ilay trano fivana vaony oloko Paradisa ty zany. Zay no fotoanantsika teto. Ho tahin'ny Tompontsika. Raha te hamonjy ilay fotoana alarobia atoandro ianao na alakamisy atoandro amin'ny 12, mila délivrance, dia eto amin'ny trano fivavahana vaony oloko eto Ankirihiry no anatanterahantsika izany rehetrarehetra zany. Mametraka mandra-piona, mandra-pitafa ho a manaraka indray. Veloma tompoko. Ho antsika eto Toamasina sy ny manodidina, vahao ny oloko, vahao ny ianao fa. ary na manaratsy io. Olona maro nge no efa manomboka tahian'Andriamanitra, manangana trano, mahazo zavatra maro. Ianao variana manaratsy io. Mpino maro no efa tahian'Andriamanitra, sitrana amin'ny aretina, mandray fahasoavana. Tonga ny fotoana lehibe sy goavana hanatanterahana grande délivrance, hitondrana amam-bavaka an'ireo mpino, mpivavaka efa resy, kivy, mpivavaka mitady hiverin-dalana ary reraka amin'ny fanompoana an'Andriamanitra. Tonga ny fotoana hananganan'Andriamanitra indray ny fiainanao, hananganana ny finoanao, handresena ny hakiviana. Tadidio ary ny fotoana lehibe sy goavana manomboka ny sabotsy 14 janvier, 21, 28 janvier ho avy izao, samy amin'ny 9 ora maraina tsy diso, eto amin'ny trano fivavahana Vaoniriko Paradise teo aloha, ampitan'ny Bazary May Ankirihiry. Hitondra ny vavaka sy ny tenin'Andriamanitra amin'izany ny Pasteur Heritiana Randriarimalala avy any Antananarivo. Ho hitanao ny herin'Andriamanitra, ho hitanao ireo fahasoavana tsy mbola noraisinao hatramin'izay. Tsy ho hamelantsika raha tsy resy ny herin'ny fahavalo, ny famosaviana, ny ozona ka hiova ny fiainanao. Vahao, vahao.